Ravina malala, mpifaliana no miona toy izao mba ahazontsika miainy ten'Andriamanitra. Mandray ny hafatra omeny antsika amin'ny tiandrana ity koa araka mofinaina amin'ny tompo antsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy famitram-po ary ny fiadanana. Afian'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanak'iray fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 20 Jona 2022 ibanjinantsika ny hevitra hoe any tompo fahefana. Andeha ry avy ny dera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehovah tomponay io, indray ny voninahitra sy naranao amin'ny tany rehetra. Nataonay eny amin'ny lanitra ny voninahitra ao, avy amin'ny vavany ankizy madinika sy ny minono nandrenanao hery noho ny mpandrafy anao, mba hampanginana anao ny fahavaro sy izay tamaly ratsy. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny ratsan-tananao sy ny volana makitana izay noforononao, inona moa ny olona natserovanao azy, ary ny zanak'olombelona no manginao azy. Fefa nataonao ambany kely no Andriamanitra izy, ary efa nosatroanao voninahitra sy fiandrianana. Efa nampanjakainao amin'ny asan'ny tananao izy. Zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambany tongony, dia ny ondry amanosy, ny omby rehetra ary ny biby koa, mba mivory manidina sy ny hazan-drano any an-dranomasina, izay mandeha amin'ny lalan'ny ranomasina. Jehovah tomponay io, indray ny voninahitra inaranao amin'ny tany rehetra. Amen.
hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra mpiady mahery ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao no ny serinao. Midera sy mankalaza narinao masina izay, mivavaka aminao, Tompo, malona ny fahalemeny dia mangataka famindram-ponao izahay. Mamonjah fo aminay, mamelany ka iafao izahay. Fa ny fananao masina izay hitarika anay, amin'ny fanambarany teninao izay vakina aminay. Amantarinay sitraponao Andriamanitra, fa anao ny fahefa. Minaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny tely avy namalala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deutéronomie. Deutéronomie 20:1-4. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Raha voaka nafika ny fahavalonao ianao ka mahita soavaly sy kalesy ary olona maro no ianao, dia aza matahotra azy. Fa Jehovah Andriamanitra kosa izay mitondra anao niakatra avy tany amin'ny tany Ekipta no momba anao. Ary efa nafika ianareo dia anatina mpisorona ka hiteny amin'ny olona hoe: mianoro Israely fa efa nafika amin'ny fahavalonareo ianareo anio, koa aza aketraka ny fonareo ary aza matahotra na mikorapaka foana na mangorohoro no nitahotra azy. Fa Jehovah Andriamanitra reo miara-mandeha aminareo, hiady anareo amin'ny fahavalonareo mba hamonjy ianareo. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay mpampandresy ianao, dia naresy ny zavatra rehetra. Bofinaina vakina tamintsika teo ka entsika teo ny Deutéronomie 20:1-4 dia milaza ny amaramila sy ny tafika. Hiteta ry havana ny famerenana an-tsaina ny toe-po sy ny toe-tsaina mifamatotra amin'ny Tompo ho amin'ny hety miatrika ny ady. Dia izao ny tsapa momba ny olon'Andriamanitra. Izany ry havana, momba ny olon'Andriamanitra. Izany andiny voalohany. Fampiarezana sy fameza-toko no hita eo amin'ity andininy ity, mba tsy atahotra maloana ny hery hanana amin'ny fahavalo, soavaly, kalesy, olona maro. Ery hita maso ireo, fa mbola mahery lavitra amin'io ireo ny herin'Andriamanitra na tsy hita maso azy. Ary tsy lavitra ny olona izy, fa miara-dalana tsara. Mampatsiaro avy izao soratra maso izao, fa efa niseho tamin'ny nanafahana ny zanak'Israely tany Egipta izany, hoy Jesosy: ino izao momba anareo mandrakariva mba hara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao. Ka izao ry havana, mpanjiny ny herin'Andriamanitra, fahazavariana amin'ny fahavalo. Tsarovy, fa tsy miady rery ianao amin'izay hatrerinao. Izao koa ry havana, zava-dehibe aseto mamonjy ny olon'Andriamanitra. Teo izy momba ny olona, izao ilay izy mamonjy ny olona ihany koa. Ny fahavalo dia hisy hatrany ary miara-dalana amin'izany ny ady. Mety ho reraka ny olona raha ao anatin'ny ady, indrindra moa raha maharitra ady. Ao anatin'izany no mety ho teraka ny fisalasalana hoe andresy atsy. Manolotra toromarika izao soratra maso izao mba hananantsika fahatoniana. Satria Andriamanitra mihitsy no miady amin'ny fahavalo, ka azo antoka ny fandreseny. Ary voavonjy ho afaka amin'ny fahavalo tokoa ny olona. Ry havana, mety mafy tokoa ny ady hatrehina ankehitriny, saingy izao tsarovy fa manohana anao Andriamanitra ary miady ho anao izy. Amin'ny toero ao am-po sy ao an-tsaina fa tsy maintsy fandresena ny hafaran'ny adinao, satria miaraka amin'ilay Tompo fahefana ianao. Manoatra no mipandresy isika amin'ny alalan'ilay tentsika ho Paoly apôstôly. Raisy izany ry havana, hery hoanao indray hiatrehina ny fiainana. Ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra no mofinaina nomenao izay milaza fa Andriamanitra mahery, ny Andriamanitra ivavahanay, ka momba ny olona miatrika ady ary koa mamonjy ny olona. Tompo, mameraka manokana ny tokantrano aminao izahay, ho tarihy fananao masina, ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ny orenan'izany, eny anam-pahefana amin'ny zavatra rehetra tokantrano. Tompo, da io ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitranareo marary mila ny vavakay, ampirizinao ireo manamanjo, anomanareo marivo sahirana, hitsovanao ireo any am-pigatrany, hitahinao ny fiazakazahanay, ny asa ary fikasana, ny fianarana satria ampimizara ao anay mantsy ho fahasoavanao. Da io Tompo ny firenenay, ka asa mahery fananao masina ireo tomponareo mpanjakana sy voaka malagasy hitodiany aminao Jesosy Kristy, ny vavakay. Dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay sy mpamonjy anay na mpiombona anay tamin'ilay vavaka manao hoe: raha nay ao izay ny an-danitra, ho masinana iny ianaranao, ho tonga anie ny fanjakanao,
atao anay sitraponao ety an-tany ho tahaka ny Indandra. Meo ny an'izy ianona sahaza ao anay ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay miloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raisa finoana ry avy nanitsodrana tonta anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. I Jehova ny mpiaro anao, i Jehova ny fiarofanao amin'ny ankavananao, ny masoandro tsy mamelanao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehova hiaranao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro fanahanao izy. Jehova hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Teo n'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina.